Hikoragna fomban-drazagna atsika satria misy volagna nareo hoe matetiky mpiavy amy resaka fomban-drazagna zokibe. Za volagniko, za zana-drazagna, za tezan-drazagna, za bean-drazagna. Olo raha roe fo atokisako agnabony tany: Zagnahary ndraiky razagna anakahy. Baran'izay mitandregny sofininakahy, masonakahy mahita, vavako mivolagna, nefa eo jijy tsy maro kabaro. Bon, ikoragna atsika ty hoe resaka fomban-drazagna ty natopotopoko izy nomoaly ary nisy publication nalefako tagny hoe aia fipetraka an'le raha amizao fotoagna azy io agnatin'ny fanjava tsara azy io, afaka andra vitsivitsy na ataoko hoe fanjava raiky io. Donc isokatra ny fanompoambe atsika zana-drazagna, atsika Malagasy. Mais ny atao hoe fanompoabe tsy taritariko lava, tsy lamparako koa ke za koa fa nikoragna ny raha tsy mety. Nanopy volagna za tamy ministry ny culture Gasikara Fenosoa, de nanetry koa za, namoa koa za nomoaly tamy koragnanaka koa izy Fatima, ireo ray aman-dreny ara-drazagna taminay faritra amin'igny Mahajanga jusque aminay mahazo Babaomby agny jiaby igny hoe aianareo ko izy aby fa ny ohatra loatra ny otafady ary fa tsy misitriky ny agnanaovany zanak'olombelogno ny fagnadiadiavagna tsy fagnajagna ny razana eto. Asiako tantara hely tsy angano fa tegna izy koa izy ity resaka faritry ato Diana ty. Za tsy valampatra loatra amizay fa ny fampitsiahivagna ny ataoko. Za koa zegny nahita ny vidéo nalefany ry paparazi sy ry mamarazi tam'le fandatsahagna lambo tegny ambavany kify baka amy vedety izy aho hoe non, non, fa ny ohatra tampondohany tsy mety ataondry zalahy reto. Ny tiako volagny zegny, ny any amin'io faritry io raha tsy haitsika boka fa navy nataoko teto tantara mikasiky io Ambario be mazavany be Sambirano ndraiky Ankarabe io, satria io faritry hitanareo io ro telo io olo araiky mamehy ro io. Dadilahy be teo tamy fotoagn'andro no za aminareo, de dadilahy kozobe navy nambarako teto. Azovy kozobe zegny, ino ny nataony ary ino ny adidy andraikitry nataony, aiza izy mihila, taia izy nihilagna ary aia izy mipetraka amizao io nambarako teto raha zegny. Fa zao ny ampatsahivoko atsika ry vahoaka Malagasy, za ny volagna hoe tsy haiko le ministry ny culture atsika ve tsy mahafe le culture 18 foko aloha tanako le 18 foko volagnindreo io, fa za tsy mankasitraka io plus 18 foko e. Ary izy nambaran'ny professeur araiky igny teto hoe tsisy zegny teny malagasy ofisialy zegny, aza kadalegna olo anao koa fa gasy anao mivolagna volagna anao afa volagna gasy zegny ny dikan'zegny. Teto maro ministry ny fampianarana, ny éducation, ny volaniko hoe ampodiana lekôly ny fitenim-paritry. Mivolagna le professeur hoe tsary nisy tandafy tanky hoe volagna amy Paris volagna français officiel, volagna ny Washington volagna amerikana officiel, etc. Tsy voatanisa io fa magnino amitsika agny azo atao karaha zegny? Non, amboara anareo amin'ny académicien tompony andraikitry voalohany amizegny miaraka amy ministère ny culture. Ke rehefa nikoragna azy io zany moaly ny publieko raha io. Isaorako eto Prince Rachid Tsarazo 4 baka aminay be mazava ny Sambrano nagnazava io resaka faty io amin'iny faritry amintsika, faritry Diana surtout. Hitanareo, za koa fa nagnano ty resaka live ty, même talohany ty, même za mbola katita kely, mbola bitiky, za fa nampianarigny, fa nitezaigny ary nibiazigny tamin'ny fomba ndrazako ary tsy ariako, même za andafy aty, même za tsy haiko amy la lune, fomba ndrazako tsy ariako. Fôtony za tsisy olo atokisako agnabony tany koa tsy razagna anakah ndraiky Zagnahary. Anao tsika jiaby io olombelogno, mety mivadiky, mety setoany, mety olo tsara, mety olo ratsy. Fa zao no tiako aviagna: anareo mahita fa isaka talata za tsy magnano live, même hoe misy cas exceptionnel. Fôtony ino? Andra talata io nitezegna zehe, nagnabiazagna zehe hoe tsisy raha azonao mety atao ny andra talata, de agnajagna le razana zegny. Aveko tsy magnano live talata, fa izy io agnatin'ny 7 andra iaignatsika io, ny tegna izy misy andra roe fady ô, talata ndraiky kamisy, indrindra fa mitsika Sakalava Antakarana. Talata ndraiky andra kamisy io ada andra faditsika zo. Fa ino raha misy nampiotegna fady atsika, natao tsinotsino le raha? De ino amizay raha babitsika zo io? Matetiky volaniko eto raha zegny hoe tsy ny razana tsy mitaha, tsy ndragnahary tsy mahita, fa atsika olombelogno naota fady, atsika olombelogno nagnano nisy jery na he raha nandilitra Zagnahary ary nandiandia le razagna atsika tompony, nandilitra razagna angatatsika fitahigna amy razagna, agnano fomban-drazagna maventy atsika ato ato. Ary raha io isaka atao na nivolagna za teto nomaly, ampodiko hoe: monsieur le ministre Fenosoa Gasikara, sakinao ve amarefoka mariagny ho isy ny fisokafan'ny varavarana de ny fanompoam-be, de ho andeha ary anao zalahy egny anao amle kitamby? De za mame kitamby tsy hainao le fomba, tsy ho hainao mariny. Misy manantany ary, misy protocole ary, fa zao izy, monsieur Gasikara, ministry ny culture anao, nambarako anao matetiky teto zegny zany re izy koa tsy hainao, mandehanany tamy misy le raha anontania, apitra amizay le raha mba ho lalàna atsika Madagasikara anie. Ary hoe fo fanjakana amitsika io e, atsika tsisy fanjakana mihoatra ny aroe. Voalohany fanjakany razana, faharoe fanjakana ny vahoaka. Le araiky varoe, le hoe fanjakanam-bahoaka igny, le andesin'ny vahoaka tompiny igny. Fa ato ty amy resaka hoe fanjakan-drazana igny ireo tompiny. Mazava hira teto nalefako nataony dama mahaleo hoe nalefa stage ta Madirovalo ny mpianatra ny université. Ke monsieur Gasikara, aza magnano be maregnina anao ngia, fa matoa princesse ny agnalalavany volana nanetra anao izy, matoa tsy ndraiky tsy ndroe Prince Rasidy tsy araso be mazava misamby ny volana nagnazava, tokony mba tonga saigna anao zalahy. Za tsy volagna hoe amin'ny Ankarabe ao tsisy, aminay ao misy ampanjakany Ankarabe, fa tsy haiko le zalahy io moa sa maregny sa gila sa tsy haiko magnino izy tsy masaky ny vola. Matoa raha jiaby regny miboaka amitsika Ankarabe ao, ô dikany. Tsary nisy na Ankarabe ny Ankarabe io pont be Mahavavy io, tomobily nirehitry agnabony. Môto eky e! Niboaka tagnabony pont io, teo io pont io nitapandreo, nagnano fitohizana anareo. Nomaly tomobily feky naboakandreo môto tagnabony pont io, ô ry havako aby. Minisitry ny culture, hainao asanao sa tsy hainao zalahy? Nisy minisitry ny fandimby teo aroe talohanao nivolaniko matetika amin'ny tsy fahaizandreo le fomba. 4 heures bisogno na BM na Lalatiana ndraiky zandry vavy igny adinoko agnaranazy baka CV mahisa ahaizako izy ndre izy io tsy haiko aia antany misy izy. 4 heures bisogno Lalatiana fô haiko izy à Paris, à Châtillon, fa matoa raha roe maventy karaha regny niboaka amitsika mahavavy ao, mpanjaka isa, aza ambela ho lemby ny tanàna zalahy, aza ambela ho holo ny tanàna. Mariny fakomaly tsy haiko de fakomaly anareo nagnano joro ny tany tsy ampy igny ary tsy izy igny matoa môtro niboaka agnabony pont ô dikany olobe no havako ô, tefindragnahary anao ô, hum aza ataonareo soma fahignana ny Malagasy. Pesosy somena roa fa fahignandrasagna k'aza somegna azafady e! Tegna magnano azafady anareo za. Raha jiaby mamango kibaintsika ao io ne alahelon'ny tany fa tsisy ke hoe ka ah zegny hoe ah zegny hoe alahelon'ny tany noho n'ino kobain-drazagna mamango antsika. Zegny anie nivolaniko taminareo teto matetiky tato tato ny tato hoe rivagna ketraka Zagnahary nagnamboatra antsika Malagasy fa tsy hitany soa ke mangigny izy fa tsika tsy mety avy jery, tsy ny olobe, tsy ny vantombantony, tsy ny katita kely, tsy ny bitiky, magnano fiaignan'i Sodoma Gomoro raha tsary nisy. Azafady, ataoko azafady, tsy merigna anareo ray aman-drenin-drazagna za, fa kosa zalah raiso ny adidy e! Io matetiky volaniko amindreto député tsy haiko ry ministre reto, anareo k'aza mifinaritra ke aza mpanjaka. Matoa anao nagneky napetraka eo dikan'izegny olon-drazagna anao, ataovy le lalàna. Na ino olon-drazagna antsika taloha ndraiky olobe antsika taloha nitarimin-drazagna rô navita nitana ny fady ary nampiasa le fady. Fa na ino antsika niany tsy magnano zegny, magnino antsika niany mandiandia le raha. Ipodianako amizay le resaka io faritry manomboko Menabe igny, aleo ataoko baka Menabe agny jusque tsika avy Babagno, fa ny aleako niany io faritry hely izy io fa manakasigny hoy izy zandriko Wawa zegny, Ambaribe, be mazava ny Sambirano, Nosy Faly, Ankarana, Babaomby, Nosy Mitsio, magnavatra Ambaribe anao mahazo Nosy Faly, azafady, Nosy Fanihy, mivadika anao mahazo Sakatia mahazo Nosy Ranja, mitohy anao magnandrefa avaratra igny mahazo Tetiky Jeja Ampasan'Radama ziska anao Teky Agnalalava, Mibalabala anao mahazo igny faritry Katsepy Mahatsinjo jiaby ziska anao Teky Menabe, tany masigny ro igny. Tany masigny. Zany decouvre faritry jiaby igny. Tamy za mbola journaliste Madagasikara, midécouvre igny za nandeha sambo, nipody boka tagny za, nandeha par terre, nizahako hoe akory antitiny izy ty ato, haiko, hitako fa manakasiny atsika tsy vitany tany manan-karena, fa tsika manakasiny, fa tsika tompony mandrora mantsilany kobendrazana mahazo atsika io, ifontany mahazo atsika io noho tsy firarahiny sasany ny fampahotagna fady atsika ankanyrazana mamanykobetsika, fa Zagnahary mbola manginy amizaho teto zany vola omaly andra raiky agny. Zagnahary kajo amitsika Malagasy mbo ataony raha tsary hitany masotsika, tsy ho iainany taranaka atsika mare azo atsika sagnatriany vavy e jomany any sagnatriany vava, fa Zagnahary na Zagnahary kivy oza, kivy totaly Zagnahary nagnambokatra atsika Malagasy, atsika namieny ino raha tsy namieny Zagnahary atsika, atsika bokoa nasitakany, natokany, nanjary nataotsika rano very amy taezany gisy, na hoe tseritra ny poko amy taezany tortue ny nataony razambetsika, ka hoe écoute ça, le poids du monde izy mamango atsika io e. Koa za zoky be diso ny volagna zegny aminareo niany, ampidiana aminaka babeko, lanjaiko, lolohaviko, tintiniko, taritiko amy tokony lalagna imboagna ke ambario be mazava ny samby rano nosy faly mahazo anao Ankarabe nosy mitsio olo araiky forohoro io, ary io ranomasy be hitatsika anao baka ambario be mitsinjo Port Saint Louis Asirama, anao baka ambario be mitsinjo mahita nosy faly, anao baka ambario be mitsinjo anao mahita Ankify, tany fady ro jiaby hitanareo io, hitanareo ambavany Ankify io, za gnambaranareo tapatapany elo ambavany Ankify io taloha miaraka misy ota fady ataon'olo io, misaboaraboara ranomasy io, ambarako anareo tsy azo itsakagna ndre matsara papapaapa io ranomasina ambavany Ankify io. Ary za mivolagna io ambavany Ankify io taloha matetiky ro magnano joro io, fôtony mangala olo zo raha roe ne io ambavany Ankify io, tsy hainareo courant d'eau io maresaka igny le hoe namboarin-dragnahary, Zagnahary nagnano nahary ny tany, donc courant d'eau io ambavany Ankify io ndre sambonino na avy eo koa nihetsiky courant d'eau io tsy voakalinareo. Faharoe, ambavany Ankify io tany masina io, tany voahozo, misy raha tsy tokony mitsaka ndraiky mandalo io, fa noho ny ota fady natao atsika ataondreo tsy magnaja le raha, tany fady lambo anie io, na hinakinaka nalahelo za hoe e razako ndraiky nanjoboagna lambo io zala de manginy zao tontolo zao, indrindra fa ministre ny culture. Azafady atsika bokoa gaga lany fagnahy firy lakoaky baka faritry Ankarabe igny nandalo teo nagnadobo olo ivolagna anareo ah surcharge ane izy igny zoky be karaha ikeko surcharge, fa zao matoa fatin'olo regny tsy hita ndraiky niany amare alahelon'ny tany, alahelon-drazana. Za magnambaranareo 1978 grande vacances za tsy mamoa fatany mandry ho an'ny manakavogna loso ray aman-dreny, rahalahy, anabavy, havagna tamizegny, fa tamy 1900. 78, hitanareo mbavan'igny kify igny, tamizegny port mbola tantsampano, nisy remorqueur zay tamin'ny Ambariobe teo ka indreo hoe Requin agnaran'ny remorqueur io matanjaka io, namboariny tamy secret mbola DCAN. Requin io, remorqueur agnisan'ny natanjaka ary agnisan'ny miasa be indrindra tamy fahatry io, Ambariobe, Port Saint Louis, Ankify. Tam'izay grande vacance, maro olo andeha Ambariobe, baky fa roso Requin andeha folakandra ariva. Ny olo baka nagnano nividy marchandise nazy, nividin'iny, fôtony koa baka fa grande vacance karaha igny, atsika jiaby mahefa Ambariobe feno vahiny ô, nivanga legume ô, nivanga vary, dongolo ehe, reo feky ny raha nandesindreo e, nampidirigny tagnatin'ny Requin io, remorqueur io. Tariky chaland izy baka Antsampana, remorqueur igny feno chaland igny baka afara ao, taritiny remorqueur Requin feno olo. Za magnambara anareo, rano tamizay tsy nihetsiky, mandry rano fivolagnatsika ireo mitsinjo Ambariobe karaha ty, midriky amy bavany ankifiny tsara be, ambarako anareo, pla salagny atseniky naodigny raha io voalohany, nivadiky salon igny, ambarako anareo, nihodigny rano igny, ambarako anareo, nivango eny rano igny amizay remorqueur igny, bye bye Brazil, olo jiaby tô tagnatin'ny rano io mbavany ankify io. Zato magnano hoe olony dobo to tamizegny 1978, grande vacance. La veille Coupe du monde 78, Maradona nanomboky nalaza, azoko onogno tsara fôtony nina azahoako onogno le raha. Za niala baka Diego ndraiky zandriko faralahy ndraiky anabavim-papako, Kala nitondra zay, non, Bagda nitondra zay, mandeha am-piadanana izy zay, navy teo baky roso, nambaran'i Bagda asidilahy: "Za tsy magnondrana anareo io fa za mandeha amin'io Zagnahary bene." Bagda chauffeur-nkala asidilahy ozy izy: "Aza miondrana amin'io fa za tsy hagnondrana anareo amin'io fa ateriko aminareo amy kofomady Ambanja anao." Nateriny tagny zay mpinanana hariva zay marigny reky andobo la vavako nifody kiakandro maraindraigny zay nditsaka, za mbola tsy courage fo nditsaka 2 jours za nangala ondraha t'Ambanja teo, hitsaka za sa tsy hitsaka, magnena koa rano mandry, mitsaka za. 3 jours après za vo nitsaka ndraiky ry zandriko ndraiky anabavim-papako, za navy Nosy Be sa obaoba tanàna araiky ambako agnatin'ny andra tsy voaisa. Dadilako Cheikh Zakaria baka amin'ny Amardokary mipetraka Majunga izy, anontanianareo izy, ataovy interview izy. Ny kahiny pêcherie, ny kahiny fanjakagna, dadilako Zakaria baka amin'ny Amardokary hoe zay mila anao zalahy e, fôtony dadilako plongeur io, karaha ataondreo vezony plonge, tsy mila bouteille. Dadila Zakaria tamizegny izy mbola izy Zakaria Zakaria ny plonge toy izy, ambarako anareo, laligny io ambavany io, sans masque, sans bouteille, dadila Zakaria isaka izy manonga bako faty aroe amy tagnanazy gauche droite indesina e. Za magnambaranareo, za tseniky nahita raha karaha zegny taminay t'Ambarobeto, alahelo ny tany otafady effectivement. Nisy raha fady nandesindreo nitsaka teo. Ndriatiny. Maro e. Maro faty zay ambarako anareo. Koa tao morgue ta l'hôpital be teo, jusqu'an-tany eo faty napetraka. Taterigna amy tracteur ny Sirama, mbola izy SNBCE 78 zay. De eto, za magnampody aminareo, io ambavany Ankify, Nosy Faly, jusqu'à no avy Ankarabe, Nosy Mitsio, jiaby regny aza atao somonga raha boko. Aza ataonareo somonga, indrindra nareo fanjakagna mifandimby eo fa io tsy mitokika e. Zahava teo nisy lakoky nandeha igny, baka Ankarabe, baka Ankazomborogno, andeha ia, andeha Mayotte. Ro navy eo, mitsinjo Nosy Faly ro mitsinjo Ankify, mitsinjo Ambarovady karaha ty lakoky niemba. Pa! Mivadika. Io isaka 10 taogno, magnontania ray aman-drenindrazagna reo nareo, io ambavany Ankify io isaka 10 taogno io tsy maintsy mangala olo. Fôtony le ota fady ataotsika io tsy ajaitsika, tsy asiantsika hasigny, tsy rarahitsika. Zegny navian'ny fanjakagna tamin'ny fotoagn'androny amizay ny volagna à partir ny après midi tsisy raha mahazo mitsaka io. Nefa zio ty ry zalahy APMF mihitsy tompon'andraikitry voalohany mampisy raha mitsaka io satria mahazo pesosy fa ignana takalo pesosy. Azafady e, mamoha anareo mpitondra fanjakagna za ary mamoha anareo mpitondra mpanjakagna andrazana, tsy za misy jery misy fagnahy fa tsika jiaby mahefa tany fady io. Koa fa andra talata zay volaniko aminareo ndraiky andraka misy zegny, anareo tsy mahita zanaka Ambario be, zanaka be mazava Sambrano, Ankarabe, Babaomby mitsaka eo, jamais de la vie, vahiny fo hitanao mitsaka eo, fôtony indreo le fady. Koa talataka misy io fa ny fidiny razambetsika taloha hoe tsy mety amitsika fa aza magnano raha. Zegny anie viako tsy magnano raha za talata. Ndre anao zôvy, ndre anao zôvy, hivola aminakahy ke agnameza pesosy ke talata za tsangagna eto. Sagnatria ny vava, miloloha satroko nakahy za fa tembo ay. Za tsy azonao miboaka eto talata. Fôtony andra talata io maro raha tsy azonay atao. Andra kamisy io maro on tsy azo manasa, tsy azo mampiasa savogno. Koa fa andra talata kamisy manasa tsy mandeha an-tegnan-drano, tsy mandeha. Anao koa fa tia hagnano raha anao jiaby talata ndraiky kamisy ataova robe alohan'ny andra folaka. Karaha zegny koa ataova tineny alohan'ny andra folaka. Fa anao ndraiky koa efa matra volagna anakahy zegny, ataova talata. Ino raha nambarako teto matetika? Matetika za mivolagna aminareo amy commune urbaine Ambariobe, ataovanareo article et loi, tsy azo atao magnano famadiagna amitsika Ambariobe io, raha zegny tsy mety. Non, tsy jerenareo ataonareo, bravo. Za ne mivolagna fo, marene zoky be môtin-dragnahary ndraiky razagna mamody vavako. Fa tsy tsaroanareo mpinanagna za mbe tsaroanareo mpangiriagna, karaha ataonareo nabaviko mivolagna hoe mahery ny amare e. Ke niany atsika hitody tandregny tapatapany amy fagnazavagna andesin'ny prince Tsiaraso Rachid 4 ny be mazava ny sambirano hoe memo io sambirano rano i ampiasaintsika abe mazava io misy andrafadinany izy io. Iarahantsika mitandregny prince Rachid Tsiaraso be mazava ny sambirano. Sambirano dia aminazy zegny agnarany zay zegny maha Sambirano izy. De tatato tokoa nisy ny fandotovagna. Dikan'izegny. Misy olo zegny magnano maloto amin'io Sambirano. Nefa moa zegny eto amin'ny tampon-tanàna any Ambanja dia ao zegny ny Jirama mangala rano. Za ze raha hampatsiaro fohifohiko hoe i Sambirano moa zegny dia fadianana amin'ny andra talata tsy anasagna amin'ny savoka. Fadianana koa amin'ny andra alakamisy tsy anasagna amin'ny savogno. Raha jiaby zay zegny misy tantarany aby. Tamin'ny fotoagna zegny mbala nisy raha fanasagna matanjaka nampiasain'olo teto. Misy zegny azo fagnamo zegny, misy zegny tapotako zegny, misy zegny haraka zegny. Ke ny ray aman-dreny taloha zegny nandiniky. Akory atao amin'ny andra 7 mifanesy io nalaigny zegny tinainy no talata ndraiky andra alakamisy tsy nanasagna amy savogno zegny amin'ny sambirano izay mbala tanagna zegny ziska niany efa nandiniky eritreritrinakahy fogna mety efa nandiniky zegny ray aman-dreny taloha tagny hoe mba misy andra roe agnatin'ny herignandra tsy anasagna amy savogno amin'io sambirano ka misy ndraiky talata. Taogno efa nandalo koa moa zegny dia Jirama eto amin'ny distrikan'i Ambanja zegny mangala rano amin'ity amy sambirano 4 mètres miala tany angalan'ny Jirama rano olo zegny magnano maloto mariny io. Dikan'izay zegny karaha mampigiaka raha maloto olo zegny le olo magnano raha mariny. Ke eto moa zegny dia ilazagna tsika jiaby vahoakan'i Sambirano zay mampiasa io rano na manasa lamba na magnano raha maloto hafa ankoatran'izay. Izy io rano e, sady izy io edy zegny mitondra agnarana tanàna ty de Sambirano Bemazava zay distrikan'Ambanja ke. Magnentana atsika mba hagnametraka zegny fahadiovana zay fa olo jiaby zegny miaraka migiaka. Teo io moa zegny nisy andra ino ty talata sy andra alakamisy. Io andra roe koragniko zegny dia ny fadianana tsy hanasagna amy savogno amin'ny sambirano. Ke izy koa zegny nanasa amy savogno zegny io amindreo andra zegny misy loza miseho amin'ny sambirano tsy maintsy mangala olo zegny izy. Ke zegny ny antony satria io zegny fa hasy napetraka ray aman-dreny taloha tagny, efa velirano ny fagnanaovan'ny ray aman-dreny tagny aloha tagny. Koa zay voajivadiva zegny io fady io dia avy edy hoe izy le koragnitsika iny sambirano mangala vahiny, tsy hoe sambirano mangala vahiny fa le fomba ze tsy azo atao aminany zegny misy zegny magnano ke mbala magnentana antsika jiaby koa zegny amin'izy igny mba tsy hampiasa savogno mandritra ny talata, tsy hampiasa savogno mandritra ny alakamisy fa mampidi-doza zegny raha zegny. Eo koa zegny antsika le mampiasa sambirano moa zay de efa nivolaniko teo igny, diovitsika zao lahadiny antsika magnano maloto agnatiny ao andefa tampon-tanànan'i Ambanja zegny mangala rano amizao migiaka ke lasa tsy dia tsara loatra, tsy tsara feky zegny. Fahadiovana zegny igny tadiaviko indray fa rano ndraiky zegny misy maloto bebe. Entanigny zegny antsika jiaby samby hagnapetraka zegny fahadiovana zegny. Mazava. Isaorako Mpanjaka Prince Rachid Tsarazo quatre be mazava ny sambrana ambarainy. Hitanareo? Za tsy mivolagna za tragno mijery, za tsy mivolagna za lapan'ny fagnahy, fa za raha koa nitarimigna za hitako mahatsara izy, anjarako magnampita amin'ny namagna, amin'ny havagna, gasy karaha za, ajaly fady fa tsy voavidim-bôla. Nagnentagna igny prince e, hitsangagna antsika jiaby hagnadio izy. Ny magnadio zegny tsy hoe ke andeha hamafa ary hagnadio soma fa tegna andeha hagnajoro ny tany, fôtony mibiagna zao ny varavarana. Ny hatsarana azony ampidiriny fa tsika tsy andeha ampidriky ny ratsy. Zegny dikany volagna anazy igny. Ary tsy vitany be mazava ny samby rano. Tany jiaby. Maontania volagno. Io ambavany ankify io. Matetiky io agnanaovagna joro amonoagna omby andatsagna raha. Fa izy io ma tatotato ohatran'ny tsy haiko hoe nanadigna na tsy natao fa ny mampalahelo fo atsika mahita omby ampinanigny olo agnanaovagna bardry namagna gasy karaha antsika, anareo tsy mahatsapa hoe fa tany ty ne manakasigny e. Nivolagna koa za teto nisy moment stèle ny aminay Ambariobe. Stèle-ny Ambariobe io fa ela nivolaniko izy io teto ary fa nataoko teto tantara momba ny zo intelo zany tantara raha zegny teto. Fa ino ny ataon-dry sasany? Aleondreo lavitry zegny le sitèle ny ravagniny hazahoagna pesos isaka fanjava ny alahelon'ny tany mamango vahoaka de fatin'olo, fatin'olo, fatin, ndre tsika tsy magnontany tegna, ndre tsika tsy magnontany tegna hoe atsika velogno tsy omba kajo isaka lera atsika mandevigny noho ny alahelon'ny tany nefa ny raha tokony atao ny manompo rô, zegny avy atsika andeha hagnano fanompoam-be. Io fanompoam-be io tsy karaha fataonareo ah andeha ampiana omby efatra, dimy, valo, folo. Non, io tsy soma fanompoam-be, minisitry Gasikara. Raha koa tsy hainao zandry anontania, za mety anontanianao frère. Fa aza magnanognano fahatany letsy e. Aza modia tsy regny tsy hita. Fa izy volaniko aminareo zegny, fa nareo ndray koa agnano ty dodoanareo io. Amin'ny alahelon'ny tany mamango antsika Madagasikara io, mbo avy aminareo safodrano, sagnatria ny vava. Aza misy natambo. Ndray be ny atambo. Tsôma tsiko tsisy andranomamy havako. Mivolagna aminakahy eto olo mahita tsôma tsiko mamy fa vidiko vola izy. Tsisy andrano tsôma tsiko mamy. Donc aza irigna aza angatahagna zegny. Misy volagna amitsika avaratra agny. Agnatsimanga namolaka nify oa tsipalipalin-draha. Mba imaginenareo anie. Fely batata zao ndeha hamolaka nifinao anao tsy gaga. Anao tsy lany fagnahy. Fely batata agnatsimanganao molakify tsy hainao tsipalipalin-draha. Zegny izy mamango antsika io. Tary nampidriky lambo nampiseky lambo ambavany ankify mohotry ny rehetra agnabon'ny pont mahavavy. Bravo! Za ne mitokiky, za zao volagno fa mitokiky. Tohiza ataova fa za mitokiky. Fôtony zahay magnazava amin'ny volagna magnambara eto ataonareo tsisy jery, marigny zay tsisy jery tsy mety kajony volagna eky, bravo ataova, aza gaga eky bôka ah nisy môtro nirehitry, ah nisy tômôbily nirehitry agnabon'ny pont Mahavavy, ô dikany, nazava volagna prince Tsiaraso igny, ary isaorako izy nandray andraikitry ny hoe. Aleo dovy sasagna ny tany fa malahelo. Ke le resaka stèle ne Ambariobe navy natao courant be teto raha zay. Fa ry sasany noho ny fitiavan pesôsy asakiagna mampiôta tany fady ny tanindrazagna. Zo ne tsy any tany terahanao fa tanindrazanao. Anao koa fa gasy dikan'izay tanindrazanao Madagasikara. Za ty eto, andafy eto, maro reo vazaha namako reo, ao izy reo, tu viens d'où? Za volaniko baka Madagascar, reo koa mivolagna, oui mais Madagascar où? Madagascar dans l'Océan Indien hoy za, oui mais quelle province? Io za vao magnambara reo province tany avy eo, fa za baka Madagascar, za baka Toliara, za baka Fianarantsoa, za baka Tamatave, fôtony ino? Gasy araiky fo, fa fokony maro. Fa tsy kakazakadalain'olo. Resaka Sitel nambarako teto, navy nipublieko tao, ino raha nataondreo tamin'ny andrany kizembindrazana Olivier Angelo, préfet ny Ambariobe? Nisy vola tô amana million andeha agnapodianana le Sitel. Ambarako anareo eto, vola atao débloquendreo ndraiky niany vola io tsy hita tanimboany. Aia amizay nareo fanjakana? Aia anao ministre ny culture tsy mahalao teny, tsy mahalao volagna mikasiky ty vola ny débloqué ndry Angelo, ex préfet ny Ambanibe, niaraka ny ben'ny tanà sy ny be sy ny député ny Ambariobe sy ny forongony ao amin'ny OMC tamizegny? Ambarako anareo eto, za tsy andeha hidétailler nareo jiaby ty. Anagnako dossier volaniko aminareo, za tsy mikoragna raha tsisy dossier, document. Vola toa tamizegny, ambarako anareo eto, totaly ny raha tagnatin'igny Sitel tamy rond point tsika toy, nisy raha atao napetraka ny razana ary nisy raha tambanin'izy igny. Za tsy andeha hidétailler nareo eto raha jiaby, fa valeur ny raha jiaby tagnatin'igny amin'ny ariary, ambarako anareo eto, 13 895 000 ariary valeur ny raha tagnatin'ny Sitel igny ndraiky tambanin'izy igny zay napetraka ny razana. Ary agnisan'ny olo isaka 26 juin, ambarako anareo, mampitania olobe mbola velogno anareo, dadabe tsiragnana izy tsy avy eo mikabary mikoezy io, 13 895 000 ary 894 000 ariary vola tô tamizegny, juste raha tagnatin'io Sitel io, plus valeur nagnamboarana, nagnapitrahana igny Sitel igny, 59 584 954 ariary. Atao aleo globalisentsika hoe 54 millions ariary. Imagine amizay firy milliard ny le nagnamboarana le Sitel, valeur ny raha tagnatiny firy milliard, vola tsy hita. Bye bye Brazil, monsieur le ministre ny culture. Tadiavinao dossier ty ameko anao, fa anao ndraiky koa tsy angataka ary tsy volagna, za tsy mamia. Ataova ankety Andilagna Beach, fôtony Andilagna Beach ny tompony contrat niaraka tamy ben'ny tanàna sy ny député teo ary ny PDS ny forongony nagnapoaka Sitel teo ndraiky raha jiaby tagnatiny izy io nandeha nataonareo iny ary pissoir ndray tsisy rano ino amizay izy nanjary stadium de chien. Non mais franchement, zegny olo mitia tanindrazana de tanindrazana zegny hoe razana anao e, zegny olo mitia razana. Alahelon-drazana mamango atsika Ambarobe io, fa tsisy ke hoe avrezany jery na afoagnana alahelon-tany. Mampalahelo toetsaintsika, mampalahelo le toetsaigny e. Anareo magnary jery amy fitiavanareo voninahitra, anareo magnary jery amin'ny afoagnanareo, fitiavanareo pesosy, ny vahoaka mibaby izy, ny innocent, ny tsy manatsiny iantefan'le izy. Ino tsy miantefa amy fianakavianareo sy ny razambenareo hitanareo izy? Mahagaga zany e, razambenareo any tsy kitin'olo, fa nin'olo andeha diadiavinareo. Non, tsy keko e. Matoa anao magnaja anao, hainao anao tsara, fa magnino ny olo tadiavinao tsy hajainao? Ke eto za mitodika aminao, monsieur ministre ny culture Gasikara, njona vitinao zalahy. Zahava ao tafady mamango ny tany de ny Madagasikara zegny. Fa aza finaritra ke hoe ah, za ministre de la culture, ah, za nandeha nizaha Festival de Cannes, mon oeil, on s'en fout. Même anao nandeha nizaha festival de cinéma ao Hollywood, tsy agny ny important nagnapitragnanao io fa ny Madagasikara. De anjaratsika vahoaka mandiniky magnapetraka hoe aia ny agnapitranareo fitombenagna anareo, aia ny hitondranareo vatagna anareo, fa mafy zalahy raha mahazo antsika io e, mafy raha ataondreo antsika io, ke atsika koa mbo tsy ho hisy fagnahy, tsy ho hisy jery, tsy ho tonga saigny. Hafatra, volana. Napetraka ny nataon'ny prince Rachid Tsarasy 4 iny, be mazava ny sambrano, aza mitrehitreba koa ka aza mitomany. Aza mitrehitre aboaka eo, aza mitomagny. Iareta fo. Fotony raha tadiavintsika. Damby be tadiavintsika. Dikan'izegny mi-man tsy mi-man. Atsika tompony base-ny raha jiaby. Fa reo tsy miasa loha amizegny kony e. Zay raha ambarako anareo. Izy koa tsy atsika tompony hitsangana, ireo tsy hiasa loha amizegny. Anareo zao amizay nde vola aminaka ah! Andeha saika ambavany antegna, or raha fa nampisaigna lamba. Ah! Andeha saika ranomasy. Ten-dambo, ten tsy haiko nino agnatiny ao. Misia jery.